misaotra an'Andriamanitra indray isika ary havana malala satria afaka miaona eto amin'ity toerana ity ilay fahasoavan'Andriamanitra ny eo amintsika tsiraray avy ary ampitombo ny faharisiana eo amin'ny fanaranan'Andriamanitra mandritra ny fiainantsika rehetra. Mialohany anomboantsika n'izao fotoana izao dia handeha hiaraka hivavaka isika. Dia Andriamanitra tsara sy masina indrindra ny an-danitro, misaotra anao izahay satria tombontsoa mandrakariva no hahafahanay miaona aminao amin'ity androany ity, ny amin'ny fandraisana ny zavatsoa araka an'Andriamanitra ary ny ahatongana ihany koa ho tena zanak'Andriamanitra dia faniriana lalina ao anatin'ny fonay tsiraray avy. Sokafo ny fonay tompo amin'ity androany ity mba ho toy ny tanolonaka hitsomoan'ny fahamarinana ny fonay tsiraray avy. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen. Ny lohahevitra izay efa norenesitsika nandritra ny herinandro roto alohan'izao no lohahevitra ihany koa mifampitohy amin'ity androany ity izay ahafahako miara-mianatra, ahafahako ihany koa miara manovo hevitra aminao amin'izao fotoana sarobidy eto izao. Kristy sy ny famoronana. Anisan'ny zava-dehibe loatra ny fananana n'izany zanak'Andriamanitra izany satria tombotsoa tsy hay toerina ny tombotsoa izay ananana an'Andriamanitra. Ilay Jesosy zanak'Andriamanitra no Andriamanitritsika, Andriamanitra manolo-pahendreny, Andriamanitra mitarika ny tsara mandrakariva. Izao mantsy ny fanambarana ao amin'ny Jaona 10:12 dia mivako toy izao: izaho avy mba hanana ny fiainana ary hanana ny be dia be. Toa lalovana mandrakariva io fanambarana io rehefa miresaka famoronana isika. Ny famoronana izay nanomezan'Andriamanitra tombam-bidy ho antsika tsiraray avy fa ao anatin'ny voary isika. Mbola tsy nisy ianao, mbola tsy nisy ihany koa ny tenako, mbola tsy nisy izao tontolo izao no efa nomen'Andriamanitra anjara fitariana isika, anjara aina isika. Ary mahagaga loatra ny nanamboaran'Andriamanitra antsika tany am-boalohany fa novolavolainy naka tany ary namboariny manana endrika toa endrik'Andriamanitra, dia nasiny ny sarin'Andriamanitra izay sary izay volavola nataon'izay, izany hoe ny endriny no nataony teo amin'ity sary ity, natao amin'ity famolavolana nataony ity. Ary mahafinaritra ny fanombana ny tombam-bidy fa lay aina avy tao aminy no nomeny ho an'ny sambatan'olona. Izany hoe tsy mananaina isika raha noforonina hatrany am-boalohany, fa rehefa no velomina amin'izay isika satria voavolavola lay endrika maha-olombelona, dia nomena aina lay fofinaina avy ao aminy no fofinaina hiainana. Izaho sy ianao zany dia miaina ny fofinain'Andriamanitra mba hahafahako izaho sy ianao velona amin'ny vaninandro toy izao. Fahasambarana manahoana tokoa ry havana malala ny fahalalana fa mandre toy ny fandren'Andriamanitra isika, miaina toy ny fiainan'Andriamanitra isika, ary misaina toy ny fisainan'Andriamanitra isika. Mampalelo anefa dia izao entina hanaovana ny daniny kibontsika ny fiainana omen'Andriamanitra. Rehefa nametraka diam-penin'Andriamanitra i Jesosy Kristy, ny ao amin'ny Genesis 1:1 dia ny hoe tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, dia ny tany dia tsy nisy endrika sady foana, ary rehefa izany dia nahary ny olombelona indray koa Andriamanitra ny amin'ny 7:20.
no arian'andriamanitra ny olombelona dia nataony mitovy tahaky ny endriny ary ny fofinain'andriamanitra no nomeny ho fofinainanao ananako sy anananao anjara fa manana ny fofinain'andriamanitra isika. Efa nisy fotoana nyresahantsika anyity finosana kely ity entina ilazana fa na dia mamolavola aza isika tany manana endrik'olombelona natao hoe endrika sarobakoly angamba dia maka pompy isika pompina bisikleta na pompina moto dia hovokisantsika rivotra izany sary izany tsy ho velona zany riavana malala satria rivotra iny fa tsy fofinain'andriamanitra. Hafa mihitsy ty fofinain'andriamanitra ity, hafa ny kalitaon'ny fofinain'andriamanitra satria io no mahavelona ary mahafinaritra ny fametrahany famoronana na tamin'ny zava-maniny aza na ny amin'ny biby fa ny teny izay nivoaka tamin'ny vavany na tonga ny amarony rehetra dia velona izy ireny. Izany hoe ity zao tontolo izao ity mihitsy no namboarin'andriamanitra hanana ny fofinainy mba hanana fahavelomana. Raha ny marina izany riavana malala dia izao ny endrika famoronana rehetra mihitsy dia nomen'andriamanitra aina avy amin'ny teny avy amin'ny vavany, avy amin'ny ao anatiny ao mihitsy no natonga aina. Ilay andriamanitra mihitsy zany ny betsaka no fiainana ao aminy. Ary ity tenin'ny Jaona 1:10 tapany 2 ity dia ny hoe zao avy mba nanany fiainana dia nanany be dia be. I Kristy sy ny famoronana zany dia mirakitra mandrakariva ho toy ny tsy ambarahatelo tsy azo kosehina mandritra ny tantara fa ny aina omen'andriamanitra dia aina ho mandrakizay. Izaho sy ianao homena aina ho toy ny mandrakizay. I Kristy sy ny famoronana dia aina ho mandrakizay ho an'ny tsiraray avy. Rehefa nolalovana aretina sarotra sitranina ity zazakely anankiray ity dia sahirana ny mpitsabo manao izay ho afany mba ho avotra ny ainy. Fotoana fohy sisa no iainana. Nangatahana izy mba iresaka ny mba ho vinavina ao anatiny dia ny faniriny dia izao tsy sakafo akory no mahaliana azy, tsy rendrarendra ny mahaliana azy fa ny vavaka no mahaliana azy. Mba hanana ny aina indray, ivelomana indray ka na dia mandalo ny sehatry ny fitsapana aza dia ho hita fa omen'andriamanitra ny fahafenon'ny fiainana. Izao ny toy ny tantara. Raha nanampony mpitsabo fa ao anatin'ny ray ora na 2 ora sisa dia ikorontana ny taova rehetra satria potika tanteraka. Rehefa nanao izay ho afany tamin'ny fitsaboana ny mpitsabo dia la ny haiko fa miandry fotoana sisa. Omeo azy zay hoaniny, omeo azy zay tiany satria io no mba anjara tandrifo sisa zay hiatrehany. Ny vavaka ity zazavavy kely ity ary nirotsaka ny ranomasony tamin'izay fotoana izay nanao tamin'ny teny malefaka manao Jesosy io. Ampodio ny haiko. Ampodio satria tiako izany. Ilay aina be dia be izay tian'Andriamanitra nomenatra ny amin'ny voalohany no mbola hidongina ihany koa ankehitriny omeo ahy ny haiko. Gaga taty aoriana nandalo ihany ny adiny 2, nandalo ny adiny 7, natao ny adiny 4, to mihatsara aza ity zaza ity. Natao ny fisedrana ny analizy hita fa tsara satria mitrantsehitra Andriamanitra. Ry fiangonana malala, ry havana malala zay mandrehan'izao dinidinika ara-panahy izao, ny fiainana be dehibe izay tian'Andriamanitra homena dia fiainana tonga lafatra ho anao. Nizaniza maniry ny hijery ny diary ny famoronana zay efa tonga lafatra teo anatrehan'ny izao tontolo izao, teo anatrehan'ny felatanan'Andriamanitra dia tian'Andriamanitra ampodiana ho tsara ho antsika indray satria i Kristy sy ny famoronana
dia tahiri-kevitra anankiray tsy mety kosehna teo amin'ny tantara. Ilay faniriana lalina tao amin'Andriamanitra no omeny, tsy tapaka ho an'izay maniry izany, ka naizanaiza lalan-kizorana ny dia izay tsy maintsy alea rehefa manana fisainana amin'Andriamanitra ny olona anankiray, dia ho voky ny fanatrehany. Iza ny fahasambarana ao amin'ny Jaona 1:7 dia miteny manao hoe ny teny dia tonga hanofoka anonona tao amintsika ary hitanay ny voninahitra dia voninahitra mendrika ny lahy tokana izay avy any an-danitra. Ry havana malala, ilay teny avy amin'Andriamanitra, ilay singampeo avy amin'ny vavan'Andriamanitra dia mitondra fitahiana. Mba tianao ve amin'ity androany ity handre ny tenin'Andriamanitra, handre ny feo avy amin'Andriamanitra ilaza manao hoe ovako, ofenoko fahasoava, omeko fitahiana, dia ho tonga amin'ny fiainantsika izany rehetra izany. Ry havana malala, anisan'ny faniriana lalina ao anatiko ny ampitoetra ny afatr'Andriamanitra amintsika dia ny amin'ny fotoana ankehitriny, mba ho fitahiana misesisesy, fitahiana mitohy-hatrany, ny fitahiana iarahana amin'Andriamanitra. Ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra ny fitahiana avy amin'ity Andriamanitra tompon'ny finoana ity, ny hery tsy manampetra izay omen'Andriamanitra dia ho tontosa eo am-pelantanantsika mandritry ny ho avy mandrakizay, ka dia ho voky ny fanatrehany ny ninona manjo ny fiainantsika tsiraray avy. Andriamanitra ny fahasoavana ary hitantana ny fiainantsika rehetra, ho tahina mandrakarivany ny tokantrano izay nisy ianao. Andriamanitra tomponay sy tsara indrindra ny an-danitro, midera sy mankasitraka izay noho ny famindrampo tsy hitalany izay no raisinay teo anatrehanao nandritry ny fiainana rehetra. Ravoravo ny fo, ravoravo ihany koa ny saina, satria ilay Andriamanitra tsara mihitsy no mampitobaka ny harem-pitahiana ho an'ny fanahy reraka. Ary amin'izao fotoana izao dia mahatsapy izay fa manana olam-piainana avokoa ny tsiraray avy manatrika sy miaino ity afatra ity. Ny fanirianay nefa ray tsara indrindro dia ho tontosa ao am-ponay anie ny fitahiana sy ny faniriana izay avy amin'ilay Andriamanitra velona mitahiry fahasoavana ho anay. Ankehitriny dia mitondram-bavaka izay ho an'ny fiainan'ny isan-tokantrano. Tahio izy ireny indray malalo, jereo ny olana mpahazo ny fiainany tsiraray avy, ireo izay maniry ny antso anao dia ho tovy fahasoavana izy ireny, ka ho fitahiana miampy fitahiana eo am-pitsenananao amboninahitra. Tantana ny fiainanay mandritra ny tontolo andro rehetra amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen.